Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesoa Tompo. Ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra ho antsika indray anio dia araka izay voasoratra ao amin'ny bokin'i Isaia toko faha-43 ny andininy faha-13. Isaia toko faha-13 ny andininy faha-13 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Eny, hatramin'izany andro izany Izaho no Izy, ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako miasa ka iza moa no mahasakana an'izany? Izaho Jehovah Andriamanitrao no mitantana anao amin'ny tananao ankavana, amin'ny tanako ankavanana. Jehovah Andriamanitra no mitantana anao amin'ny tanany ankavanana. Ny atao hoe tantanana amin'ny tanana ankavanana dia izao hoe tena amin'ny hery, amin'ilay tanana havanana, tanana zatra. Raha miady dia io no zatra miady indrindra. Raha manoratra dia io no mahay manoratra indrindra ho an'izay mampiasa tanana ankavanana. Ho an'izay miasa dia io no kinga indrindra. Dia izay mihitsy ilay hitantanan'Andriamanitra anao, ny tanany ankavanana. Dia eo an-tanan'Andriamanitra izany ny tananao. Dia ny herin'Andriamanitra ampitainy aminao amin'ny alalan'izany tanany ankavanana izany. Dia ny Fanahy Masin'Andriamanitra no manolo-tsaina anao rehefa tantanan'ny tanany ankavanana ianao. Dia voaaro ianao amin'izay alehanao rehetra. Dia tsy diso lalana ianao satria Andriamanitra no mitantana anao. Dia mahefa zavatra maro isan-karazany ianao satria Andriamanitra izany ange le miara-mandeha aminao e! Satria raha mitantana anao Izy dia miara-mandeha aminao. Raha tanany ankavanana itantanany anao dia eo ankavanany ianao izany. Dia tsy hangozozona oviana na oviana ianao satria eo ankavananao Andriamanitra eo eo ankavanan'Andriamanitra ianao. Hivavaka isika. Jesoa Tompo o, endrey ny fifalianay, endrey ny toky azonay, endrey ny fahaveloman'ny fanantenanay fa Ianao ilay Andriamanitra Tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra no manambara aminay indray androany fa tantananao amin'ny tananao ankavanana izahay. Dia ho sahy izay hamakivaky ny tontolo andro, ho sahy izay hiatrika ny olana izay tsy maintsy ho atrehanay androany, ho sahy izay hiatrika ny fitsaboana manoloana ny aretina izay mangeja anay, ho sahy izay hiatrika ny ampitsonay izay manjavozavo aminay, satria nahazo toky fa ny tananao ankavanana no mitantana anay, dia mifona aminao anefa izay Tompo. Ny amin'izay fitanondrehana, ny amin'izay fatahorana, ny amin'izay fisalasalana, satria tsy nahatsiaro izahay fa Ianao ange mitantana anay. Ankehitriny izahay efa noteneninao fa Ianao no mitantana anay. Tena sahy izay Tompo. Tena faly izay ary tena manana fanantenana izay. Ka dia ento amin'izay tianao hitondrana anay izay Tompo a. Izay fa Ianao moa no mitantana anay ka izay tianao hitondrana anay no hitondrao anay. Misaotra Tompo o, amin'ny anaranao ny anaovanay ny vavaka.